ohatra ny hoe mirotsaka ranomaso foana, mangidihidy ny maso, mangidihidy ny hoditra. Le tena fantatsika le hoe tandimerina, tandimerina misy an'ireny. Tandimerina dia misy mirotsondrotsana ny hoditra. Ireny a anisan'ny fitrangan'ny alerzia. Ireny a lazaina hoe alerzia tsy dia maninona loatra. Fa misy a ny alerzia mety mahafaty. Ny alerzia mety mahafaty a dia rehefa misy fotoana anankiray a mivonto le lalandrivotra dia metery le lalandrivotra dia sepotra le olona dia milatsaka ny tosidra dia ireny zany ny atao hoe forma grave na mbe hoe mety mahafaty a ho an'ny alerzia. Voalohany indrindra ie raha andehavanao vakansy any amorotsiraka sy ny any ohatra zany voalohany a raha mila mahafantatra ny tenanao ianao hoe alerzika raha olona efa alerzika zany ianao a dia tokony miomana amin'ny hoe inona ny fanafody tokony hoentiko satria andeha hoany ianao rehefa tonga andray a dia mila mitandrina tsara amin'ny resaka sakafo inona ny sakafo hoanina fantarina tsara hoe inona daholo ny fangaron'ny sakafo hoaniko raha fa tsy fantatra le izy a dia aleo tsy mihinana raha fantatra indray le izy ka misy an'la zavatra tsy hohanina dia tsy mihinana ihany koa fa raha ohatra ny hoe fantatra le izy fa tsy misy mihitsy a dia tsy maninona na mihinana an'la izy any. Faharoa manaraka an'izay a le efa niteneniko teo ihany le hoe auto injecteur d'adrénaline tena tsara raha nanan'ny olona ireny a mba hahafahany mahavonjy aina ireny tsinona dia rehefa misy an'ireny a dia tokony mandeha miaraka amin'ny foana izay auto injecteur d'adrénaline izay a miaraka amin'ny eny foana dia tokony tsy mihinana sakafo ninina izy raha tsy mitondra an'iny zavatra iny satria tsy fantatra raha ohatra ny hoe miseho tampoka ilay alerzia nefa izy tsy manana an'iny a dia mety hitarika hatramin'ny fahafatesan'ny olona izay raha ohatra ka raha efa maneho an'ilay tranga lehibe ilay mety mahafaty izy amin'izay.